Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo? Oops! Gaga ve nareo fa maheno manao an'izany? Iray, roa, telo. Dia farany ilay mihazakazaka, maty hono lery a. Nanenjika makorel dia tany maty nitsira tao anatin'ny ady saritaka. Fa inona ny anton'izay? Voalohany an, ny lehilahy moa matetika izay olana izay. I lisany an, ny ain'ny lisany mivoaka ao anatin'ny vatana ao, izay mampahatonga ny lisany hoe tonga dia lasa reraka be rehefa vita ilay izy. Aina ange nivoaka iny e! Inona no tokony hatao mba hisorohana an'izay zavatra izay dia Ndany ialahy mihazakazaka deux étages isan'andro isan'andro miakatra midina eo mandritra ny 15 minitra. Raha ohatra koa nefa ialahy malalaka afaka mandeha mihazakazaka dian-tongotra isa-maraina. Raha tsy manam-potoana an'izay dia ao an-trano ao mandany andro 15 minitra izay hazakazaka izay. Na ilay misaotisaoty ohatran'ilay nataoko teo na ilay mihazakazaka miakatra midina amin'ny tohatra na ilay mihazakazaka kely ao an-trano izay mampety alisany ao. Hisorohana ilay fiasan'ny fikorianan'ny rà tampoka be loatra satria tsika rehefa ady mavesatra atao amin'ny madama dia jerevo tsara fa miasa daholo io vatana rehetrarehetra io, ny atidoha, ny fitepon'ny fo midobodoboka be mbola manoatra noho ireny mbola avo roa heny noho fidoboky ny fontsika isan'andro, dia izay mampahatonga an'ilay izy hoe maty eo ao anatin'ny ady saritaka ao ialahy. Ary ambonin'izay, eo ihany koa ilay olana ilay mihinan-kina fanafody fahatany io, izaho mbola tsy reraka. Raha ohatra lisany ka te ho môlamôla tiana fanafody hohano izany raha tian'ny lisany izany. Fa tandremo anefa, be loatra le dose. Jereo tsara fa adiny valo io a, ny asan'io. Dia elah izany adiny valo elah dia iza ny lavaka inona no vonona ao mandritra izay adiny valo izay. Ekena matanjaka elah a, fa hisy lavaka ho vonona mandritra izay adiny valo eo foana ve? Eo foana adiny valo alefa adiny valo eo elah. Mba reraka ihany koa nge le lavaka adiny valo, adiny iray zany maximum mba eo mba antonony zay. Ny alisany ary nefa iray minitra dia maty le izy dia inona moa zany ny atao amin'ilay izy fa torohevitra atoroko an'lisany hisorohana an'izay a, handalo lisany a, mandeha dia tongotra foana 15 minitra manao reraka tsara na koa ohatra misy étage eo amin'ny lisany miakatra midina 15 minitra mahatsiaro tsy hanary reraka tsara mihitsy ialahy mandritra izay na koa ohatra misaotisaoty ohatra ilay nataoko teo na ao an-trano eo ialahy mihazakazaka 15 minitra hisorohana an'izay zavatra izay. Ary ity fatina fanafody ity raha te hihinana hohano ihany aloha fa za tsy manery hoe hohano ilay izy fa raha azo atao dia tsy hohanina ilay izy. Dia izay, mazotoa. Ampiana himôlamôla hisaotisaoty kely aloha. Ohatran'ny tsy mety intsony izy izany. Telo, telo fotsiny ve mba vitanay? Efatra, efatra, iray, roa.